Bijouterie Pontsou vidy volamena mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena sahaza ho an'ny rehetra. Merci toi am'ilay nettoie vaovao. Nettoie Nety Vera. Brushing, coiffure, coloration, osez tout avec Gliss Intense Thérapie. Alors, avant de les couper, essayez Gliss Intense Thérapie. Saradis, société de distribution représentant les grandes marques Premier, Paperline, Lexi, Ecores, fourniture de qualité à prix compétitif au meilleur service. Efa nivoaka zao ny smartphone Itel S15 plein écran water drop, manana caméra selfie 16 mégapixels afahanao maka selfie tsara sy mazava be. Inona ny entiny dad? Tikek le gâteau matsiro be misy crème. Tsy mitsahatra mikaroka izay tsara ho an'ny zanako Sleepy. Enao koa raha tianao ny zanakao safidio Sleepy. Miaraka aminao isan'andro ny stylo Schneider antoko ny fahombiazanao. Ma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Tompoko ary tonga soa indray atao anatin'ny fotoanany fampahalalam-baovao atao amin'ny Dreamin eto amin'ny logité isika amin'izao tagnariva ny alakamisy fa 8 ny volana septambra izao reto ny lohateny. Nivoaka androany didi-pitsarana mikasika ilay raharaha angidimbity ny Mahamasina ontra mitetina folo tapitrisa ariary no alohan'ny Nadia Rahoulmanalina mpanao gazety talen'ny famoahany ho anivy ny gazety Le Quotidien sy Mahery mpanao gazety eo amin'ny 24 heures Mada. Nivoaka teny anivy ireo OVEC na sampandrara mpanamarina ny antoan-taratasy ireo kandida ny lisitrireo na feno ny fepetra ho amin'izany. Tsy nahenika ny 500 akory ny tapafana teto amin'ny faritra dia dipam-pianarana Antananarivo renivohitra tato anatin'ny 3 taona ny fanesy. Amin'ny fitsarana dia ny fahatelo vao horesahan'ny PAC ny mikasika ireo tompona andraikitra ambony teto amin'ny firenena toa ny Claudine Razamanonjy mbola rajaona ary Rasolomampiona Aspirenena noho ny resaka kolikoly. Amin'ny maresaka iraisam-pirenena sekoly silamo koranika iray tany Liberia no maika namoizana ain'olona misy 20 izay ankizy avokoa ny ankabeazany. Sombiny amin'ireo vaovao izay hoentina aminao ihany ireny atao anatin'ny logity amin'ny ity alina ity anasananao ampanajana anaraka izany hatramin'ny farany. Isetry ny kolotsaina no jerentsika misy kokoa ao anatin'ny tapany faharoa ny zanam-pandarana Waiza izay ho jerentsika izay misy ihany koa ny zanam-pandarana hafa efa vomana ao amin'ity androany ity fa andao hijery avy hatrany ireo vaovao izay natolotra ireo. Raha ngidibity tena masina ary dia sazy mihatra avy hatrany izay onitra mitentina folo tapitrisa ariary no alohan'ny Nadia Rahoulmanalina mpanao gazety talen'ny famoahan'ny gazety Le Quotidien sy Mahery mpanao gazety ao amin'ny 24 heures Mada. Notsoahana kosa ny fitoriana ny Patrick Andriamisa talen'ny kolotsaina eo anivon'ny commune Antananarivo renivohitra ary nahafahana noho ny fisalasalana i Arfina Elso mpanao gazety eo amin'ny Volasoa nivoaka androany tetsy Anosy moa izany didi-pitsarana izany ka manoloana izany tsy manaiky ireo mpiaro ny voapanga fa milaza ny ampiakatra ny raharaha indray. Noraisin'ny fitsarana avokoa saingy nosokajin'izy ireo ho tsy mitombina ireo fanakianana nataon'ny pomba ny voapanga nandritra ny fitsarana ny raharaha famoahana vaovao manodidina ny angidim-bity tetsy Mahamasina. Noho izany dia voasazy ireo mpanao gazety miisa 2 nanoratra ny lahatsoratra sazy araka ny lalàna laharana faharoapolo vaovao 424 ohatra 130 ao amin'ny lalàna mifeny cybercriminalité. Vola mitentina folo tapitrisa ariary avy no takina amin'ny Nadia Rahoulmanalina mpanao gazety sady talen'ny famoahana gazety Le Quotidien. Folo tapitrisa ariary ihany koa no voatokana ho alohan'ny Mahery mpanao gazety avy amin'ny tambazotra tserasera 24 heures Mada.
manoloana izany le tsy manaiky izay didim-pitsarana izay ary milaza ny ampiakatra ny raharaha ireto voapanga ireto ho ny mpisolo vavany. Dia nambara zany fa meriko amin'ilay loham-piabangana hoe fanalambaraka da diffamation amin'ny alalana lahatsoratra. Meriko moa zany dia voasazy zareo andoha 10 millions d'ariary na 50 millions de francs isan'isany zany lamandy io sazy miatra. Aminay zany tsy aradrarana izay didim-pitsarana izay satria efa niativany ombenombeno io mazava ny fanenjehana fa fanalambaraka amin'ny alalan'ny lahatsoratra. Tsy nisy mihitsy tao anaty lahatsoratra iny filazana na ny indrepandehary tafika malagasy. Izay hoe zavatra tsisy pirofo entina anamelohana ny olona izay arovanay mazava ho azy fa mpiakatra ny raharaha amin'ny sehatra ambonimbony zay. Notsoahana kosa ny fitoriana ny Patrick Andriamisa taleny kolontsaina eo anivon'ny commune Antananarivo renivohitra ary nafana noho ny fisalasalana hiarifinina Elsoa mpanao gazety ao amin'ny Volosoa. Raha tsy ahivina fanalambaraka ny tafika malagasy sy ny fitondram-panjakana noho ny ampangana azy ireto manoloana ny famoahana vaovao mikasika ilay helikoptera niditra tao amin'ny kianjan'ny Mahamasina ny 17 volana aogositra lasa teo. Ankoatran'ny nivoahany izany tamin'ny gazety ny ayahina azy ireo ihany koa ny famelezana vaovao tsy marina ny teo amin'ny tafika malagasy moa noho ny tory azy ireto tamin'izany. Ary tsy mifanalavitra amin'izay ny fandaminana sy ny fanirana ny lalàna mifehy ny serasera mantsy amin'izao katoky ny fisokafany fampielezan-kevitra ho an'ny fifidianana izay ho be amin'ny tanàna sy izay ho mpanolotsaina ny tanàna izao kosa dia mirongatra sy miamaro ny fisokafan'ireo haino vakijery izay tsy ara-dalàna. Efa mandray ny andraiky ny manoloana izany ny ministerany serasera sy ny kolontsaina raha nanao ny fanadihadiana mom'izay indrindra androany Andry Lalaina Andriamasina Stéphane Rakotomalala. Tao anatin'ny volana vitsy izao dia natsikaritra sy nareo onjam-peo sy gazety misa 10 izay tsy ara-dalàna ny sampandrano fanondrana ny vakijery eny ministerany serasera sy kolontsaina. Miparitaka anivona distrika maro Mandenanosy izany toy ny eto Analamanga, Alaotra Mangoro, Vatovava Fitovonany, Androy sy maro hafa. Amin'ny tsy ara-dalàna sy tsy manaraka lalàna azy ireo dia nandraindraiky ny avy hatrany ny ministera. Taoriany ny fanadihadiana izay nataon'ny filobe-fantondrana ny vakijery dia hita fa tsy manaraka ireo dingana tokony arahina fananganana orinasa serasera izay voafaritra ao amin'ny fehezan-dalàna feh serasera amin'ny vakijery ary amin'ny bokin'andraikitra izy ireny. Ambonin'izany tsy nampafantatra ny teo anivon'ny filobe-paritry ny serasera sy ny kolontsaina foly izy ireo mialohan'ny nisokafany. Noho izany ny ministera serasera sy ny kolontsaina dia manasa ireo orinasa serasera voalaza ireo mba ampihako avy hatrany ary tsy misy atakandro ny asany rehetra. Raha tsy izany dia horaisany fipetra manaraka amin'izany. Hatreto koa dia saika navita nandefana ny totaratasany amin'ny maha-ara-dalàna azy ny ankamaroan'ireo haino vakijery manerana nosy indrindra ireo eto an-drenivohitra. Ankoatra nefa mpanaran-dalàna orinasa isehatra amin'ny tontolon'ny serasera dia mampatsiahy hatrany ny ministera fa tokony nahaja ny etika na fitsipitondran-tena mendrika sy deontolojia na fitondran-tena arakasa ireo mpanao gazety. Ny fampasahivana atao dia manao foana ny ministera na manoratra taratasy na mampiantso an'ilay olona mba hiresabesaka sy hidinidiniky etỳ amin'ny ministera mba hantsarana sy mba hanivana ilay ataontsika hoe raha sanatria izany hoe fomba tsy mety nilaizana azy izay zany izy hoe fomba tsy mety. Ny izany koa dia io ihany koa ny olan'ny mpanao gazety izay inoako fa manana andraikitra ihany koa anatin'izay fampanajana ny etika sy ny deontolojia ny asa fanaovana gazety izay ino moa andraikitra ny zareo ny fa miara-misalahy io ihany ny ministera sy ny olona sy ny mpanao gazety mahakasika ny tranga ny tonga ireny. Taoriana katao volakevitra minisitra ny volavolana fanitsina lana feny serasera dia miandra ny fandaminana temerotonta izany ny anivon'ny ministera ny serasera sy kolontsaina sy ireo mpanao gazety marobe manerana nosy.
izay ny fandrindrana ireo haino amanjery manoloana ny akatoka izao fifidianana izay ben'ny tanàna sy mpanolontsaina ny tanàna izao fa andro vitsy aty aoriana ny afaran'ny fepitaona ahafahan'ireo izay candidat amin'izay fifidianana hoatrentsika manaraka izay dia mametraka ny antonto taratasiny dia nivoaka ihany koa teny anivin'ireo OVEC na nisampandraram-panamarina ny antonto taratasin'ireo candidat ny listr'ireo izay nafeno ny fepetra efa nalefenynivony seny ihany koa izany ary tafaresaka tamin'ny mpitantany seny analamanga indrindra androany ny andra lalain'Andriamasy Stéphane Rakotomalala izay mitondra ny vaovao amintsika antonto taratasy na candidat ho ben'ny tanàna roa teto amin'ny faritra Analamanga no lavin'ny OVEC na sampandraram-pandray sy mpanamarina ny antonto taratasy candidat ray avy ho an'ny commune Ambohimalaza sy commune Ambohimangarova izany. Ny ankapobeny aloha ny antony nandavana azy dia eo tsy fahatomombanana ny antonto taratasy sasany mety ao anatin'ny resaka bulletin numéro 3 na tsy fandoavana les cautions zany zay aloha ngamba ny ankapobeny tena nisany nandavana le antonto taratasy napetrany dia iny moa araka ny lalàna dia manana valambe 70 izy miakatra ny amin'ny CENI national zany dia andray izy no manao ny requête. Efa navokandreo OVEC avy amin'ireo district avalo mandrafitra amin'ny faritra Analamanga avokoa ny listre ireo votana fary ny candidat ben'ny tanàna sy ireo candidat mpanolontsain'ny tanàna mahatratra efatra amin'ny 20% ireo candidat ben'ny tanàna ary 10% kosa ny listre ireo mpanolontsain'ny tanàna. Nampatsevy ny filoha lefitry ny lantsany CENI atao anatin'ny faritra Analamanga ihany koa ny lalàna tokony namezanao candidat nanaran'izay ho mpandrina sy mpitantana ny compte ny fampelezan-kevitra izy ireo. Io moa zany voalaza ao anatin'ny lalàna ihany koa zany ny article ny décret zany 2018/008 izay mamaritra an'izay amin'ny andin'ny 15 dia tsara tsika mijery an'izay mba hametraka an'izay anaran'ireo tompon'andraikitra zany fa ny mpitambola ny compte ny fampelezan-kevitra zay tsy maintsy manao an'izay tsika ianareo candidat tsirairay avy na ben'ny tanàna io na mpanolontsaina na mandeha amin'ny anaran'ny tena manokana izy dia tsy maintsy mametraka an'izay anaran'izay. Raka ny fandaram-potoana fifidianana communal dia voaka ny 7 septambra ho avy izao ny listra faran'ireo candidat ben'ny tanàna sy mpanolontsain'ny tanàna taon'ny fandiniana sy fankatoavan'ny CENI izany. Fa anisan'ireo ny kena araka izany ny firontsahanko fidiana n'ireo candidat ho ny eto Analamanga n'ireo izay saika nametraka izany antonto taratasy izany anisan'izany ny ministre ny raharaham-bahiny izay tsy ministre ny raharaham-bahiny intsony izany aloha amin'izao noho izay filatsahany ho fidiana izay anisan'ireo fanapahan-kevitra izay sy ny fanendrena no raisiny araka izany farany tao anatin'ny filan-kevitry ministre ny fanendrena ireo masoivon'ny Madagasikara anisan'izany ny premier ministre teo aloha Omer Belziky sy Camille Vidal izay ary manampy izany ihany koa Yvette Sila ary Ridza Rajohnson. Ilaitsika ireo masoivo ireo anehoana fa misokatra amin'ny fampiasam-boly Madagasikara ary azony rehetra atokisana hoy ny fanehoan-kevitry ny premier ministre Ntsaik Christian izay sady ministry ny raharaham-bahiny Vonjimaika tanjona raha teo ny hanatsarana ny politika diplomatika mba hampivoatra ny toe-karen'ny firenena pakady amin'ny diplomasia malagasy mba hahazoana ireo Ilzé Parsa kosa no antony fanendrena masoivo vaovao raha nambara ny mpampianatra pikaroka tamin'ny Merso Rojiravaka sy Anja Rakotonorainy androany. Endrika tsy vaovao eo amin'ny sehatra politika ireo masoivo efatra no tendrena tamin'ny filan-kevitry ny ministra farany teo. Jean-Omer Belziky lasa masoivo an'i Madagasikara miasa sy monina any amin'ny Royaume de Belgique ary solo tena maharitra amin'ny vondrona Europeana any Bruxelles. Efa nitany io toerana io izy ny taona 570 hatramin'ny 4 Efa Prime Ministre ihany koa i Omer Belziky nandritry ny fitondrana teteza mita tamin'ny taona 2012. Albert Camille Vital, voatendro masoivo an'i Madagasikara, miasa sy monina any Maurice. Efa lehiben'ny gouvernement izy tamin'ny andron'ny teteza mita ary isan'ny candidat ny rotsaka fidiana filoham-pirenena tamin'ny 2012. Yvette Sila, masoivo pirenena solo tena maharitra i Madagasikara eo anivon'ny UNESCO any Paris. Izy no mpandrindra ny fanomanana ny dian'ny Papa François teto Madagasikara teo ary efa niandraikitra ny ministera ny raharaham-bahiny sy ny ministera ny varotra. Rajohnson Olivier Ugridze
masoivoan'i Madagasikara miasa sy monina any Frantsa. Efa taleny ny kabinetra nandritra ny fotoana ny tetezamity izy ary masoivo fasivy miandraikitra io toerana io hatramin'ny niverena ny fahaleovan-tena ny Madagasikara. Ilatsika ny fananantsika ireo masoivo ireo tena ampiseho fa Madagasikara dia firenena izay manana fitantana mirosa fitantanana n'ankapobeny miatsara fa indrindra koa firenena anankiray izay tany izay misokatra bebe kokoa amin'ny fampiasam-bola. Ny diplomasia antsika amin'izao fotoana zao dia fototra bebe kokoa amin'izany. Paikady amin'ny diplomasia malagasy mba hahazoana ireo ily izay parsa kosa no anton'ny fanendrena masoivo vaovao raha ny fomba fijery ny mpampianatra pikaroka. Misy ho izy ny ameany eo amin'ny diplomasia hatramin'ny nisy ny fanambarana miaraka natao amin'ny filoha malagasy sy ny filoha frantsay tamin'ny volana meteo. Ny amin'ny tokony ahitana vahaolana mialohan'ny 20 Jona 2024 mikasika indrindra ireo nosy kelitsika ny amin'ny lakan-drano ny Mozambika. Ny mikasika ny Maurice dia mazava ho azy fa tsika koa manao an'ilay diplomatie de proximité, zany hoe ao anatin'ny COI ary any Maurice no misy ny foibe ny COI dia ny zava-dehibe aty amintsika ihany koa dia ny fandriampahalemana aty amin'ity faritra ity ary raha iresaka amin'ireo nosy kely ireo dia ny fandriampahalemana dia zava-dehibe ka mila olona akaiky sy azo antoky ny filoham-pirenena daholo na any Bruxelles na any Maurice ary indrindra ho azy mazava ho azy ny ao a Paris mikasika ny ambassadeur-tsika ao amin'ny UNESCO indray dia ataoko hoe fahitako azy hatramin'izay rehefa fomba fanao izy fa mpampianatra pikaroka foana no voatendreo ary no amafisiny Prime Ministre Tsay Christian izay sady ministry ny raharaham-bahiny vonjimaika fa maneho ny fatokisan'ny rehetra ny Madagasikara zao. Tanjona raha teo ny anatsarana ny politika diplomatika mba hampivoatra ny toe-karen'ny firenena amin'ny alalan'ny varotra na amin'ny alalan'ny fampiasam-bola. Izay ao anatin'ny dokam-barotra indray isika aloha dia hiverinety rehefa avy eo. Mitoy ny logité ny sehatry ny fanabeazana hanojerentsika. Tato anatin'ny telo taona izay tsy nahenika ny 50 isan-jato akory ny tapahafahana teto amin'ny fampianarana Antananarivo renivohitra. Ankoatra ireo taranja manahirana an'ireo mpianatra anisany antony mampalahina azy ireo ihany koa ny fanavany tom-pianarana izay niova tamin'ny mahazatra tamin'ny tetonty feno aja Arianna sy Misa Razafinjaitovo. Efatra fengo 7 isan-jato ny tany tsy fahatongamana tamin'ny fanandinana BEPC ho an'Antananarivo renivohitra tamin'ireo mpiadina mahery ny 404 alina tonga niatrika ny fanadinana dia 1,907,900 ireo mpianatra afa-panadinana izany hoe 430 fengo 1,900 ny tahapahafahana. Tamin'ny tandasana efa nahatratra 270 fengo 1,900 ny tahapahafahana. Salanisa izay tsy nifanalavitra tamin'ny vokatra 7,0 270 fengo 4,400. Araka ny fanazavana voaray, tsy voatery ity ny taranja rehetra ny mpianatra any an-tsekoly. Misy foana ireo taranja izay mampatahotra azy ireo ny miatrika azy. Anefa samy manana ny manavana anazy ihany koa izy ireo. Anisan'izany izy mianaday samy afa-panadinana. Matematika ihany ohatran'ny sara fa ny histoire ihany mora tany natao fandrehatra atontonony daholo ihany. Ny mora tamiko izao io matematika dia sarosarotra kely tamiko le histoire français sy anglais efa moramora ihany zany azo lasaina hoe mora fa le matematika ny hitako tena mora tamiko. Ankoatra izay, olana ho ireo mpanabe ny fahalavan'ny taom-pianarana tamin'ny taona ity noho ny andra natao tamin'ny tetim-pivoaran'ny fampianarana dia niala tamin'ny mahazatra ireo mpianatra sy ireo mpanabe.
olana ihany koa izy ireo ny firoborobon'ny aitao izay mahazo vahana ny fampiasan'ny mpianatra azy. Mirona loatra ao anatin'le teknôlôjia ankizy dia lasa tsy voafehy loatra le fianarana, le vakiboky zany indrindra tena miaina be loatra zany satria tsy ampy mihitsy ny famakian'ny ankizy na amin'ny teny gasy io na teny français zany dia hita hoe zay ny tena mampihena mihitsy ihany koa ilay nota natao hoe niveau eo amin'le français zany. Hiezaka ny eo anivon'ny faha-pedidy mampianarana Antananarivo renivohitra anarina ny lesoka rehetra tamin'ity taona ity amin'ny taom-pianarana manaraka. Izay mikasika an'iny ary nisy kosa araka izany ny fiaonana teo amin'ny ireo pray mombonantoka sy ny mpikambana eo anivon'ny gouvernemanta izay tanterahana androany teny mahazo arivo araka izany dia nisy ny resaka izay nifanaovan'izy ireo manoloana ny fanazavana ny fitondrana fanazavana misimisy kokoa mikasika ny fanarenana ny sehatry ny fanabeazana. Ny prime ministre moa no anisany nitondra izay fanazavana izay satria maro amin'ireo mpiara-miombonantoka tamin'ny firenena malagasy no nanampibetsaka tamin'ny fanatanterahana ny plan sectoriel de l'éducation na ny PSE araka izany dia nanamafy ny lehiben'ny gouvernemanta androany fa tsy hofoanana akory ny PSE saingy amin'ny fanarahina amin'ny vina izay napetraky ny filoam-pirenena sy ny zavatra takin'ny vanimpotoana izay misy ankehitriny mba hanatrarana ireo tanjona izay napetraka. Walalintsika misimisy kokoa ny mikasika izay ao anatin'ny vaovao fa ijery lafim-baovao hafa isika. Io mantsy ny fomba fiasa eny anivon'ny tombim-pahasalamana ahafahana mifehy ny valanaretina. Tsy raketina anaty taratasy intsony fa ampiasana teknôlôjia ny fandraisana ny mombamomba ny marary izany no atao mba hanafaingana ny fandraisana fepetra raha toa ka misy trangana aretina izay mampiaya. Aritra telo taona ny tetikasa ary manoana antsika amin'izany ireo mpiara-miombonantoka samihafa anisan'izany ny banky iraisam-pirenena sy ny fikambanana iraisam-pirenena misahana ny fahasalamana. Entina anaty taratasy teo aloha ny mombamomba ny marary eny anivon'ny tobim-pahasalamana izay vao alefany amin'ny ministera foibe. Mitaky fotoana nefa ny fanoratana sy ny dingana rana amin'ny fandefasana izany taratasy izany, any ka efa mirongatra ny valanaretina voafantatry ny ministera ny fahasalamam-bahoaka. Avy any amin'ny tobim-pahasalamana anankiray dia ampiakarina eo amin'ny distrika ara-taratasy, dia ampiakarina any amin'ny faritra ara-taratasy, dia ampiakarina aty amin'ny ministera ara-taratasy. Ohatran'izay. Lasa tara ny fandraisana andraikitra. Satria izay fotoana izay mety mitaky herinandro na atao hoe tapa-bolana raha izay no voalay antsika ilay taratasy. Miova ary manomboka izao ny fomba fiasa noho ny fisian'ny teknôlôjia ka ahafahana mandray andraikitra eo no eo ary mandray fepetra aingana raha toa ka misy ny trangana aretina mampiaya. Ireny ataontsika hoe fiahiahina fisian'ilay presque tao afaratsio raha matao ray volana lasa izy zay satria ny tena koa dia mahavoray hafatra hoe misy zavatra mampiaya any afaratsio eo ihany ako tsy zaretako zay fa reo tale zay manana an'izay andraikitra izay ireo ambaratonga na sampon-draharaha manana an'ilay andraikitra dia mahazo an'ilay hafatra elektrônika dia tonga dia afaka mandray andraikitra amotrana. Manoana ny ministera ny fahasalamam-bahoaka amin'ny fampiarana izay fomba fiasa vaovao izay ny OMS fikambanana iraisam-pirenena misahana ny fahasalamana mandritra ny 3 taona no ampiarana ny tetikasa ka mahery ny iray tapitrisa dolara ny teti-bola atoka ny banky iraisam-pirenena izany. Eo izay sehatry ny fahasalamana izay hatrany nahazo fiara tsy mataho-dalana amin'ny tentina 2 hetsy dolara na manodidina ny fitondra tapitrisa ariary avy amin'ny USAID ny Institut Pasteur de Madagascar sy ny ministera ny fahasalamam-bahoaka.
fiara izay afaka hitety vohitra na ireny antsoina hoe laboratoire mobile ireny entina hiadina amin'ireo valanaretina eto Madagasikara ity fiara ity raha ny fanazavana fitaovana manara-penitra avokoa no hita ao anatin'ny fiara. Fa vaovao mikasika ny fitsarana kosa sy ny ady amin'ny kolokolo moa izany andrasana ny fitsarana handian'ny fahatelo eny anivon'ny fitsarana manokana momba ny kolokolo izay hanomboka ny 30 volana septambra izao ny raha mafana hiampangana ireo olom-pirenena eny tanandraikitra ambony. Tamin'ity andiany faharoa izay ifarana rampitso ity dia ireo eloka behivavy misy ifandraisany amin'ny kolokolo toy ny fakana-keriny ny fampiasana osoka sy ny fitanana rongono ny ompanany fitsarana ho an'ny androany dia ny fanodikotonam-bolam-panjakana no ompanany fitsarana olona 9 niaraka tamin'ny vavolombelona manodidina ny 70 no nohainoana tamin'izany ny iray tamin'izy ireo ihany no niandry ny fitsarana azy tany am-ponja raha toa ka no ahafahan'ireo valo ambiny totra ny fanadihadiana mom'izay amintsika Rina Malala sy Anjarakoto Norainy. Ifarana rampitso ny fitsarana andiany faharoa eny anivon'ny fitsarana manokana momba ny kolokolo na ny PAK no tsarana nandritra izany ireo raharaha rehetra momba ny fanodikodolam-bolam-panjakana ny fakana-keriny famotsim-bola ny fitanana rongony ny fandroanana olona sy ny fampiasana osoka ny fandroanana etam-barotra tsy nanaovana fanambarana ny asa fampiorona sy ny fanamboarana bomba ary ny kolokolo avolenta sy ny fanaparam-pahefana. Ho an'ny androany dia olona 9 miaraka amin'ireo vavolombelona manodidina ny 20 no nohainoan'ny mpampanolalalana teo anivon'ny PAK ny resaka fanodikodolam-bolam-panjakana sy ny firaisana tsokombakomba amin'izany no antony tsarana azy ireo raharaha izay efa tamin'ny taona 17 ny raharaha fanondranana etam-barotra tsy nanaovana fanambarana sy ny fanondranana olona sy ny fampiasana osoka no nanomboan'izy ireo ny asa tamin'ny alatsinainy teo. Olona 9 no voapanga tamin'izany ary fanontanana amponja vonjomaika nanomboka ny taona 17 sy ny taona 18. Ny 17 septambra dia ireo mpampiororo sy tompo-kevitra tamin'ny fanaovana bomba vita tanana no niakatra teo anivon'ity fitsarana ity. Izy ireo izay efa nitanana amponja vonjomaika nanomboka ny volana Jolay 18 taoriny ny asa ratsiny. Ankoatra io dia nisy ihany koa ny fampiakarana ireo voaroroy momba ny kolokolo avolenta sy ny fanaparam-pahefana miisa 9 teo anivon'ny PAK voaheloka higadra trano maizina 5 taona miampifandoavana ontra 30 tapitrisa ariary ny iray tamin'izy ireo taoriny ny fanapahan'ny fitsarana. Omaly kosa ny resaka fitanana rongony sy ny famotsim-bola no nohainoana. Amarana ny rafi-pitsarana misahana ny kolokolo ny andiany faharoa amin'ireo raharaha ady eloka behivava kosa raha-pitso ny resaka fakana-keriny izay mahavoaroroy olona misy 12. Fantatra fa amin'ny andiany fahatelo hanomboka ny 30 septambra izao vao mety hiakatra ety anivon'ny PAK 67 hektara ny raharaha iray mbola miandra ny Claudine Razay Mamonjy ny raharaha mbola Rajona Randria Miango Bertin ary Aspirenena Rasolomampiona. Fantazomina vonjomaika kosa ilay lehilahy izay voaroroy tamin'ny fikasana n'olona zaza tsy ampy taona teny Ambohidratrimo. Velapandrika ny zandary no nahafahana ny sambotra azy ny alatsinainy teo nikasany anao kolokolo ny tenany saingy tsy nandaitra nefa izany Jiri Adoara sy misy Zatovy. Natolotra ny fampanoavana androany i Jimmy ilay lehilahy voaroroy honikasa hanolana tovovavy miisa 2 17 taona sy 20 taona tao anaty fiara tsy mataho-dalana teny Ambohitrombe fokontany Andakana commune Anosiala district any Ambohidratrimo ny zoma lasa teo. Raha ny fanazavana ny zandary avy amin'ny vorotom-patry ny Zandarmaria ao Ambohidratrimo dia saika olana ity lehilahy ity tao anatin'ny fiarany izy roavavy saingy tafaporitsaka ny iray raha nentiny ilay lehilahy nandositra kosa ny faharoa. Tavavoaka ihany koa anefa io vehivavy io ka nampilaza tany amin'ny sefofokontany ny fanenjehan'ny zandary tamin'ny lalam-pirenena fahaefatriny ilay lehilahy ka tratra tao manakambahiny. Mbola hita tao anaty fiarany moa ny akanjon'ireo tovovavy niaraka tamin'ny kiraro sy antsy ary matrax. Ny alahady teo nangataka fampirarahana tamin'ny ray aman-drenin'ireo tovovavy ilay voaroroy ka tamin'izany no nahafahan'ny zandary nanao velam-pandrika rehetra mba ahafahana misambotra azy.
nafen'ny vadiny anefa izy tamin'ny fotoana io ka tafaporizaka indray. Toy ihany fikaroana nataon'ny zandary ka tratra ny alatsinainy teo ilay lehilahy nandritra ny famotorana ny tenany no nilazany fa tamin'ny alalan'ny Facebook no nifandraisany tamin'ireo vehivavy no kasainy ho olana ka ilay tovovavy 17 taona dia nitambazany telefônina finday avolenta ahafahan'izy ireo manao firaisana ranofo satria mbola virginy. Tsy aivina ihany koa fa anisan'ireo tompon'antoka tamin'ny fanolanana fivarotena tamin'ny taona 2012 tanoany ilay lehilahy ka nahatonga ireo mpivarotena nanao fihetsiketsehana sy fitoriana. Notsaraina izy tamin'izany ka nahazo sazy 3 volana andranomaizina. Taorian'ny fandalovany teny amin'ny fampanoavana androany no fantatra fa nalefa notazomina vonjy maika teny Antanimora ny tenany. Aniverany kosa indray sekoly silamo iray tao Monrovia renivohitry Liberia no nirehitra ny talata ifoa alarobia teo. Ankizy miisa 4 ary mpanabe miisa 2 no indray nindao sy ny fahafatesana vokatra izany. Tsy fantatra mazava hatreto ny fiavin'ny afo sy nahatonga ny loza nambaran'ny filoha liberiany George Weah kosa androany fa tsy maintsy hanokatra fanadihadiana manokana ahafantarana izay nahatonga ny loza ny fitondrana. Ny aliny talata ifoa alarobia teo no nitrangana ity aitrano teto Pineville City tanàna iray eto andrenivohitry Liberia. Sekoly silamo koranika no lasibatry ny afo ka namoizana ain'olona miisa 20. Ny 20 amin'izy ireo dia ankizy nanodidina ny 10 hatramin'ny 20 taona teo avokoa niaraka tamin'ireo mpanabe miisa 2. Raha nambaran'ireo tompon'andraikitra dia tao anatin'ny torimaso no nitrangany loza ka nahatonga ireo ankizy maro niaram-boiny. Nidina teny fotony nijery ny efa avoazana ary nampiona sy nankahery ireo ray aman-dren'ny mpianatra izay votona lailo tanteraka moandroany ny teo anivon'ny fiadidinan'ny Repoblika eto Liberia. Tsy fantatra mazava hatreto ny tena fiavin'ny afo sy ny nahatonga ny loza. Nambaran'ny filoha liberiana George Weah kosa fa tsy maintsy hanokatra fanadihadiana manokana ahafantarana izay nahatonga ny loza ny fitondrana. Fa taorian'ny hetsika fanairana nataon'ireo mponina tao Argentina kosa manoloana ny anoanana sy ny fantrana izay manjaka ny toerana fantatra fa ho ampiarina ilay lalàna manokana momba ny ameana ara-tsakafo izay lany teny anivon'ny anteny miram-pirenena. Votoatin'izy io raha fitina ny fampiakarana ao 900 ny volana tokana hiadina amin'ny anoanana sy ny fantrana ao Argentina amin'izao fotoana. Nanomboka ny taona 2012 no niakatra izay tsy izy ny tany anoanana teto Argentine. Nikakaiky amin'ny manoloan'izany ireo mponina ka nanao hetsika fanairana. Nisy ny lalàna manokana momba ny ameana ara-tsakafo izay nodininy ireo solombavam-bahoaka omaly. Fantatra fa lantsina sy mpanivany izany. Hitatra hatramin'ny taona 2012 araka izany ny fampiarana ity lalàna momba ny ameana ara-tsakafo eto Argentina ity. Votoatin'izy io raha fitina ny fampiakarana ao 500 ny volana tokana hiadina amin'ny anoanana sy ny fahantrana lalina izay manjaka eto Argentina amin'izao fotoana. Raha tsy aivina dia tamin'ny taona 2012 no nampiarana farany ity lalàna ity nandritry ny krizy no lalovany Argentina. Ankehitriny anefa mihamaro anisy ireo zaza nalefa an-tsekoly noho ny tsy fampiny enti-manana eo amin'ireo ray aman-dreny ny hanome sakafo sahaza azy any an-tokantrano. Tsy afaka mihinana yaourt na ronono intsony ny ankizy. Vovon-dronono izay no any sisa vao vidin'ireo reny izay miady mafy sy mitronga nefa vao mahavoavidy izany. Hoy ity ireny mpianakaviana iray ity. Tamin'ny 3 volana voalohany ity taona ity ny iray apatelo ny mponina teto Argentina no niaina tao anaty fahantrana. Ny 700 kosa tsy manana na vola hividianana sakafo hoanina azy. Marobe amin'izao fotoana ireo zaza iarany tsy fampitsakafo, maro amin'izy ireo no mandro fotsy raha ny fanazavana ity tompon'andraikitra iray ity. Marina fa tsy nitsaha niakatra ireo kojakoja fampiasa andavanandro. Tato anatin'ny herintaona izao dia nahatratra hatrany amin'ny 4,5 isan-jato ny fiakaran'ny vidim-piainana teto Argentine. C'est établi à plus de 54%. Ampatahivina aminao ary fa nivoaka androany ny didim-pitsarana mikasika ilay raharaha angidiby teny Mahamasina onitra mitetina folo tapitrisa ariary no alohan'ireo mpanao gazety miisa 2 izay voasazy amin'izany ary toy an'izany nivoaka teny anivon'ireo OVEC na ny sampandrara manamarina ny antotantaratasin'ireo kandida ny lisitra ireo izay nafeno ny fepetra.
fa ny BEPC kosa tsy mahafeny tsy mahenika ny 10% akory ny tany fahafahana teto amin'ny fahampiadidiny mpampianarana Antananarivo renivohitra taotra anatin'ny 3 taona izay. Ary any amin'ny fitsarana andian'ny fahatelo vao resahan'ny fitsarana manokana misahana ny ady amin'ny konkoly ny mikasika ireo tompona andraikitra ambony teto amin'ny firenena Claudine Razamamonjy mbola rajona ary Rasolomampiona Ansim-pirenena noho izay resaka kolikoly izay. Zao koa dia atolotra anao ireo zanam-pandarana varantsika ao anatin'ny tapany faharoa. Ireo seho ara-javakanto sy ny ivo ny fankalazana ny fahatelopolo taona ny faharabolana sandratra no isan'ny varantsika tao anatin'ny Waizany Wal. Ny renivohitry Afrika Atsimo izay kosa no nasaina no fantariny ireo sendra ny fandraisam-peon'ny logité tato anatin'ny Oyanao androany. Anaraka dokam-barotra vetivety isika dia anaraka avy hatrany ireny zanam-pandarana ireny.